Mitony logité ao anatin'ny tapany faharoa isika dao jery zanam-pandarana voahomana ho an'ity takarivyty ny ho ianao no jerentsika voalohany aloha. Sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fety ny sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Efa narahantsika tao anatin'ny actu ihany teo ny mikasika ny fandalovan'ny filohan'ny FIFA eto Madagasikara dia mifandray amin'izay ihany koa ny ho ianao. Inona ny fanambarany FIFA araka ny fahafantaranao anazy? Filavavana inona? FIFA. Le tsy arako aloha ny fagnazavana zany FIFA zany ka. Raha niretsireiko manokana zao tsy mahay zany FIFA zany. Mba hazavao aminay aloha. Fédération internationale de football amateur. Mazava. Zay. Tena tsy fantako. Fédération de football. FIFA sport. Ary ny fanalavana anazy? Tena tsy tadito. Tsy haiko. FIFA. Tena tsy haiko ke. Fédération internationale de football amateur nefa ilay izy izany hoe resaka fanatanjahantena. Tsy mbola henoko mihitsy haiko hoe. Ary ny hoe fédération resam-pirenena misahana amin'ny baolina kitra? Fédération resam-pirenena misahana amin'ny baolina kitra. FIFA ohatran'ny hoe manadio tanàna na ohatran'izay. Fédération internationale de football amateur nefa ilay izy. FIFA ohatran'ny tsy haiko zany FIFA zany. Fananana resam-pirenena? Fédération internationale de football amateur ilay izy. Fédération internationale de football amateur. Dia izay no valin'ny fanontaniana iny FIFA araka izany dia hoe Fédération internationale de football amateur, fédération resam-pirenena izay misahana ny baolina kitra nitsangana tao Paris ny taona 4/7 1904 ary amin'izao fotoana izao dia andriamatoa Gianni Infantino no filohany izay anisany mitsidika ny firenena amin'izao fotoana izao. Tao anaraka ny vaovao hafakely indray ary. Arcadia, le bon goût français. Produit français avec le label IGP. Dispose d'une large gamme de vins disponible dans les grandes épiceries et grandes surfaces. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, le goût de l'authentique. Itsidika tanàna iray any Philippines sika tao anatin'ny insolite ny mahafakely azy dia hoe tsy hanasa ny mponina any amin'ny toeran'io ka mivarotra ny tovany mba ahafahana mivelona sy mamelona ny ankohonany. Misy ohatra ny hoe amidiny 3,000 euro ny rein na ny voany mba ahafahany mampiditra ny zanany an-tsekoly, mividy fahitalavitra, manangana trano sy ny sisa. Indro avy hatrany sary mikasika izay. Il a 29 ans, il est au chômage. Il est né à Pony Baseco Philippines ity lehilahy ity 7 taona izy ary tsy hanasa noho izay fahasarotan'ny fiainan'izay voaterina midiny iray amin'ireo voany. Antony tonga ity olatra sahabo 30 cm eo amin'ny gibony ity. Et encore, il s'estime heureux. Misy ny amin'ny sasany manolotra manomboka eo amin'ny fotra hatrany amin'ny lamosiny. Mais la mienne, elle est normale. Manana anjara asa amin'ny fanalana ny pozina ao anatin'ny vatana ny vo na ny rein. Manana vo roa avy ny olombelona. Azo atao nefa ny mivelona na iray ihany aza ny vo saingy entitra ny fenitra ara-pahasalamana tokony ho hajaina amin'izany. Ho an'ny Gilbert 3,000 euro na 12 tapitrisa ariary no namarotany voany ary nahavitany nanangana ity trano ity. Trano vita amin'ny hazo mitafo fanitso, ny totaly 12 metatra toradro eo ny refiny. Ma mini cuisine.
Then let's go. Mandroso. Welcome. Ato kosa izay rehetra no miara-matory. C'est là que je dors avec Mifaneritery ohatry ny zardine. serré comme des sardines. Like a sardines. Tsy mitsangamena-try Gilbert atao aorian'ny namarotan'ny voany satria sady afaka nampiditra ny zanany an-tsekoly izy no nanavitra marary mila vo. Tsy sitraky ny ankohonany ny namarotany Gilbert ny taovany saingy tsy nanampidiny izy ho ny reniny. Misy fotoana izay tsy nanankohanina dia izay no nahatonga azy nanao an'ilay izy. Pour assurer l'avenir de ses enfants. Aty raha teo tsy siasa mihitsy. Ils sont encore petits et il n'a pas de travail. Il n'y a pas de travail ici. Ce choix de vendre l'un de ses reins Tsy Gilbert irery fa ahitana olatra tahaka izao ny ankamaroan'ny lehilahy amin'ity tanàna ity maherin'ny 700 eo ny olona efa nivarotra ny voany tao anatin'ny taona vitsy izay. Azo lazaina hoe manao sorona ny tenan'izy ireo hiahina ny ankohonany. Lasa nahazo anaram-bositra kosa ilay toerana vokatra izay ka antsoina hoe One Kidney Island, nanosiny ireo tsy manana afa-tsy vo iray. Ndao jery ny zanam-pandarana ID Sport amin'izay ary. Nametra-pialana sy ho mpanazatra ny FC Fleury Sokajy diviziona faharoa any France Nicolas Dupuis nanambara ny ifantoka kokoa amin'ny maha mpanazatra ny Bariany Madagasikara sy ny maha tale teknika nasionaly malagasy azy izy. Maro ny mpandray anjara ilay fifaninanana ho an'olon-droa teo amin'ny taranja tenisy izay nokarakaray ny Federasiona Malagasy taranja tenisy ary andefa solotena hiatrika ny fiadiana izay ho tompon-daka erantany eo amin'ny taranja Muay Thai isika isan'ireo arahantsika ireo ato anatin'ny ID Sport iarahana amin'ny Angela Lenandriamasy sy Stéphane Rakotomalala. Taranja baolina kitra fantatra izao fa nametra-pialana tsy ho mpanazatra ny ekipan'ny FC Fleury Sokajy diviziona faharoa any Frantsay intsony i Nicolas Dupuis ilay mpanazatra ny Barea Madagasikara. Ny betsaka ny andraikitra sahany no voalaza no anton'izany. Ankoatra mampanazatra ny FC Fleury azy mantsy dia mpanazatra ny ekipany malagasy ihany koa i Nicolas Dupuis taorian'ny fifanarahana efa taona nataony Sony Voatsely izay. Tsy vitan'izany fa mbola tale teknika nasionaly ny Federasiona Malagasy ny taranja baolina kitra ihany koa izy. Ifantoka koa amin'ireo asany eto Madagasikara i Nicolas Dupuis manomboka izao. Tsy hevina fa tsy niatrika lalao ao anatin'ny fanitsanana ny adina amboarany France izay mifanandrina FC Fleury tamin'ny Châtre FC izy. Nanambara kosa izy fa hijanona ho mpanolontsainy ny Pascal Bovy filohan'ny FC Fleury hatrany. Tsy mbola fantatra teto izay isolo toerana Nicolas Dupuis fa nandresaka mandeha dia mety ho mpanazatra ny FC Fleury Sokajy vehivavy diviziona voalohany i Habib Bemouezoued no mpanazatra André Zotsara sy Rinjiva ary ny ekipan'ny FC Fleury Sokajy diviziona faharoa. Voatsara ihany koa dia anisan'ireo mpanazatra safidian'ny mpanazatra mendrika aty Afrika ao anatin'ny CAF Awards i Nicolas Dupuis. Isan'ireo safidiana ho mpilalao mendrika aty Afrika ihany koa i Carolus Andriamaitsinoro ary isan'ireo safidiana ho ekipirena mendrika sy navita dingana tsara aty Afrika ny Bariany Madagasikara. Tolakandro lalao farana ny andro ny fahadiminy Pro League dia ny fiaona teo amin'ny Kosfana Lamanga sy Fosa Junior Boeny. Hita ho sairan-kirina ekipan'ny Boeny raha nanoto trano-piandohana ka hatramin'ny farany miaramila. Vokany tavoako mpandresy anisa tokana ray noatra ny Kosfa tamin'ny lalan'ny baolina izay tafiditra ny 5 teo amin'ny minitra fahasivy. Nahatonga azy ireo tovisa amin'ny Knapsa Sport izany samy manana isa 13. Ny Knapsa Sport izay voatana 3FB Toliara Adsala Rainoray tany Toliara. Ny Rava Adsala Rainoray koa ny AS Jet Madas ny AS Adema ny zoma tolakandro lasa teo. Ireo fananokatra nisa ao amin'ny ekipan'ny Seranam-Piaraminidina teo amin'ny minitra 17. Nosalainy ekipan'ny Tasy izany tamin'ny lalan'ity daka maivana kely ny Dody ity saingy ny hodikodina ka nanarany gôly kely. Ho an'ny voka-dalao hafa kosa dia nomontsany anisa ray enina noray ny club Mananara tany amin'ny kianja Barika 10 izay vao nitokana amin'ny filoham-pirenena Andrina Rajoely ny alahady lasa teo. Resy ny FC Ailaka ray noatra ny Tia Kitra FC ary nomontsany LGK Plus 3 noatra ny Zanakala FC. Raha ny farana Vonjomaika dia mitarika aloha Knapsa Sport Kosfa samy manana isa 13. Izay rahana JSA sy Jet Mada samy manana isa 10.
ito fa rinandro avy izao ny Pro League amin'ny alalan'ny andro fahenina. Taoriny tena amin'ny kianjana Modatrimo dia napetraka tambo ofisialy ny zoma lasa teo ny vato fototra ny fanamboarana kianja sy tsara honenana ho kianja manara-penitra. Goavana amin'izany ny fanovana ny kianja hanana bozaka sentetika. Eto zany tsy mahazo an'le niangezan'le tany tsy mahazo an'le minima zany amin'le foot 11 fa limite zany le terrain fa azo anaovana 11 tsara manaraka ny fenitra tsara misy tribune jereny mpijery satria tsy afaka mivalapatra isika amin'le tribune zay atao dia atao zay maximum dia fefetsika izy tia dia eo amboarina koa araka ny teny fampiresaka ny député vao anatin'izay koa amboarina koa ny lalana midinina dia hoe zahana amboarina le lalana mitsofoka ty fa ratsy be le lalanao. Ahatra 3 volana eo fanamboarana ity kianja ity. Aoriana eto dia kianjo maro manerana nosy no amboarina manara-penitra sy hanana bozaka sentetika. Ny farany alady lasa teo ilay fananana tenisy andolondroa izay nokarakara ny Fédération Malagasy ny taranja tenisy teny amin'ny kianjana Ankatso. Fananana izay ninona natao mihitsy mba moazana indray ny fananana sy ny taranja tenisy eto an-toerana. Fédération zany tsy manana loatra activité ankoatran'ny championnat de Madagascar. Dia tsy anankiray ity zany fiatombohan'ny fijerevana ny lalao eto an-toerana. Izay ny tena anaovana izy io dia ho atao matetitetika amin'izay avy le izy mba ahafahan'ny rehetrarehetra mbo manao daholo. Natao open ity fananana ity ary nizahanana fangaro sokady samihafa. Isan'izany zao ny fiarahan'ny Rado sy Radoniriny izay nifandona tamin'ny Driando Rasolomalala sy Tsiry teto. Resy moa Riando Rasolomalala sy ny namany. Tena ilaina mihitsy, ilaina. Surtout raha eto Madagascar tena tourna-dolana tena tsara. En plus rehefa le amin'ny en tant qu'anatin'ny équipe nationale, za efa anatin'ny équipe nationale dia amin'ny Coupe Davis tena double foana ny décisive dia zay ny tena ilaina an'azy. Lasandry Rado Rajonarson sy Radonirina fananteny antsoa. Ny amboara teo amin'ny sokady lahy vondrona voalohany. Ry Angelo Tanjondray sy Augustin Randriamampianina kosa teo amin'ny sokady lahy vondrona faharoa ary Tsantaniony Iarniaina sy Miura Raoulson teo amin'ny sokady vehivavy. Faro amin'ny taranja Hayady nanambarana indray anjara fedina izay tompon-daka eran-tany ho an'ny taranja Muay Thai izay atao any Thaïlande ny valo ka hatramin'ny 14 Martsa taona 2024 ho avy izao ny Fédération Malagasy ho an'io taranja io. Manan-kevitra ny andefa mpiady isika amin'izany. Hatreto zany aloha mety hoe folo misy retsaretsa le izy misy ny ho an'ny ankizy misy ny ho an'ny lehibe misy ny ho an'ny vehivavy dia 3 vehivavy 4 olo-lehibe 3 zaza ankizy zany le junior. Taverina tanindrazana délégation Malagasy amin'ny taranja Muay Thai izay avy niatrika amin'ny fifanana lehibe indrindra tamin'ny Frantsa tapaky-ty volana ity. Zava-dehibe izany satria nahazo ny mari-pahaizana faratampony eo amin'ny taranja Muay Thai avokoa ny filohan'ny fédération Hainatina Gervera Kotoalizao sy ny tale teknika nasionaly Mami Rabenaivo. Ireny sareny koa no entina mamarana ny logité amin'ity takariva ity mbola misy any anefa ny fandaharana manokana izay haiarana amin'ireo kandida mirotsaka ho ben'ny tanàna aoriana izao fampalalam-baovao izao azo misaraka amin'ny jomina toetrany araka izany fandaharana rapitso no ionatsika ao anatin'ny logité indray veloma tompoko. Mandrapitafary tompoko lasy tompoko vavy. Malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Pantsoa mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Arcadia, le bon goût français. Produit français avec le label IGP. Dispose d'une large gamme de vins disponible dans les grandes épiceries et grandes surfaces. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanako sy lipi. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio sy lipi. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper,
Essayez Glisse Intense Thérapie. La vache qui rit, ouf, tout loin de nous. Nanolotra ho anao teo ny le JT. Offrez-vous votre version mythique chez Planète Art. Vous présente le JT. Techno, nanolotra ho anao teo ny le JT. Avec le programme de fidélité Brico 10, économisez avec des remises et offres exceptionnelles à chaque achat. Valable dans tous les magasins Brico 10. Brico 10 nanolotra anao teo. Luxor, le plaisir du confort. Vous présente le JT. Ho tsara sy hianan-kalalana ianao miaraka amin'ny savony-manitra Orchard. Orchard, liberté et fraîcheur. Nanolotra anao teo ny le JT. Yaourt Iti, le yaourt préféré des Malgaches. Attention, très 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 bon. Yaourt Iti. Nanolotra anao teo ny le JT. Sam Assurance vous écoute. Saham Assurance, member of Sanlam. Assurance Saham vous a présenté le JT.